Nolotra ny arahaba tompoko raha ny sary azo avy amin'ny zana-bolana dia misy an'ity tangoron-drahona ity ao amin'ny ilany atsinanana faritra masina misy atsika any amin'ny manodidina ny 540 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanana ny Antalàha no misy azy io. Mbola somary mijaly any aloha ny tontolo ivoarany amin'izao fiandohan'ny herinandro izao fatombanana ivoatra miandalana izay makany amin'ny faran'ny herinandro. Ahina mihitsy aza ny mety ivadian'ny rivo-doza any ho any amin'ny faran'ny herinandro. Hitantsika eo ihany moa ny mety ho fivoaran'izy io ary omenanao ihany koa ny vaovao mahakasika azy. Raha ny toetry ny andro ankapobeny eto Madagasikara kosa indray dia misy an'ity ririnirao an'ity ato atsimon'ny Madagasikara izay manamora kokoa ny fiforonana oram-baratra eto amintsika. Arak'izany iverina ny oram-pahavaratra saika manerana ny faritra maro eto Madagasikara. Misy mihitsy aza ny fampitandremana mahakasika izay mety ho fahabetsahany rotsakorana izay ho an'ny afovoantany sy any atsimo atsinanan'ny Madagasikara. Voakasika ao anatin'izany ireto faritra sy distrika manaraka ireto: Alaotra Mangoro, Analamanga, Arivomamo, Marolambo, Mihitatra hatrany Avatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Fandriana, Ambositra, Manandriana, Ambohimasoa, Fianaratsoa, Ambalavao, Ivohibe, Iakoro ary Taolagnaro. Ho an'ireo toerana ireo dia entanina mba anaraka tsakany sandava ny toromarika omeny manam-pahefana ny fotony, indrindra ireo marefo sy mety tsy azo antoka ny toerana hipetrahany. Mety hisy mantsy ny fiotsahan-tany na ny fiakaran'ny rano na renirano, eo ihany koa ny mety ho fiotsahan'ny trano na ny andrin-jiro eny an-dalana eny. Ny torohevitra avy ety aminay izany dia arao atsakany sandava foana ny toromarika omeny manam-pahefana ny fotony isorohana ny loza mety isy eo. Mivinany toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia andrahona mety sisanonana tandrifin-drahona ny any Akavandra, Boeny ary Morotsiraka ny faritry Sofia. Andrahona na anjombona amin'ny ankapobeny mety isy ihany ny adzika isina etikeriky manifina orana tandrifin-drahona indraindray ho an'ny afovoantany sy ny any Menabe ary ny faritry Melaky. Ny faritra hafa kosa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Raha ny tolakandro indray dia andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny any Sava, Analanjorofo, Atsinanana, Alaotra Mangoro ary ny ilany Atsinanana ny faritry Sofia. Ny faritra hafa dia miandrandra oram-baratra avokoa araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia mety ho betsaka kokoa ny rotsakorana ho an'ny afovoantany sy ny any amin'iny ilany Atsimo Atsinanana ny Madagasikara iny. Raha ny vinan'ny maripana indray tafakatra 4.30 na 5.30 degré ny maripana ambony indrindra any Beroro, torak'izay ihany koa ny any Maheva-Tanàna sy ny faritry Sofia. Manodidina amin'ny 4.20 ka hatramin'ny 7.20 degré ho an'ny faritra anatiny. Morotsiraka Atsinanana saika eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 2.30 degré ny maripana ambony indrindra. Vinany toetry ny andro ny alarobia kosa indray dia saika mbola ho maina hatrany aloha mety isy ihany ny erikerika manifina orana malefaka indraindray any amin'ny faritry Sava, Analanjorofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa kosa dia saika miandrandra oram-baratra avokoa. Vinany maripana manodidina eo amin'ny 4.30 degré ny maripana ambony indrindra any Maheva-Tanàna, eo amin'ny 4.20 na 5.20 degré kosa ho an'ny faritra anatiny. Morotsiraka Atsinanana eo amin'ny 2.20 ka hatramin'ny 2.30 degré. Andao faranana ny vinany toetry ny andro amin'ny alakamisy ary izay miamaina miandalana aloha ny aty amin'ny tapany atsimo sy Morotsiraka andrefan'ny nosy. Andrahona ny andro any amin'ny faritra iny amin'ny ankapobeny mety isy erikerika amin'ny nifina orana tandrifin-drahona ihany indraindray. Ny faritra hafa kosa dia miandrandra oram-baratra avokoa araka ny efa natsidika teo moa dia mety ho betsaka hatrany ny orana ho an'ny afovoantany sy any amin'iny Atsimo Atsinanana ny Madagasikara iny. Raha ny vinan'ny maripana amin'ny alakamisy izay dia 2.30 ka hatramin'ny 4.30 degré ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana, 4.20 na 5.20 degré kosa ho an'ny faritra anatiny. Morotsiraka Atsinanana tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 7.20 ka hatramin'ny 2.30 degré ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray vinany toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Raha tsy naharaka hatramin'ny voalohany ianao dia asainay hitsidika ny pejy Facebook Foibe famantarana ny toetry ny andro. Veloma tompoko.